anareo hatrany ny fahasoavana ao amin'i Jesoa Kristy Tompontsika ry havana. Amen. Andeha ary hiaraka hivavaka isika. Ry Tompo Rainay any an-danitra, miantso Anao hatrany izay satria Rainay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Ianao. Ianao no mahafantatra ny mahasoa sy mahatsara ny fiainanay. Koa tantano izay Tompo, Anao sy hanatanteraka ny sitraponao amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Amin'izao mbola fandinihana ny lohahevitra hoe manapaka ny fahefany ny Tompo izao ry havako dia andeha ny momba an'i Jesoa Kristy indray hatrany no hojerentsika. Vakiana amin'ny anaran'ny Tompo ary izany soratra masina izany. Ary Izy, Jesoa izany io an, no talohan'ny zavatra rehetra, sady ao Aminy no aharetan'ny zavatra rehetra. Kolosiana, toko voalohany, andininy faha 17. Ireto roa ireto ry havana no azo ambara raha miresaka ny fiandrianan'i Jesoa, ary indrindra asongadina ny maha mandrakizay an'i Jesoa koa. Voalohany, ny fisiany hatramin'ny talohan'izao zavatra rehetra izao hoy ny voalaza eto. Noho izany dia amin'izao androntsika ankehitriny izao eo ankavanan'ny Ray Izy. Milaza amintsika izany ry havana fa mandrakizay koa ity Jesoa ity. Tsy isalasalana ho antsika ankehitriny araka izany ny fisian'i Jesoa hatrizay hatrizay ary ho mandrakizay. Mampitombo ny finoana sy ny fahatokiantsika Azy izany. Faharoa, ao Aminy no aharetan'ny zavatra rehetra. Ity no manamarika ihany koa ilay fiandrianany lehibe sy ny heriny tsy hita pesipesenina satria ahafahany ry havana, ahafahany mihazona an'izao ary rehetra izao, ahafahany mandray an-tanana ny zava-misy rehetra amin'izao fiainana izao. Noho izany dia azontsika fintinina mihitsy hoe mandrakizay koa ity Jesoa Kristy ity satria ambarany amintsika eto ry havana ary zava-dehibe ny mampatsiahy an'izany, Izy no talohan'ny zavatra rehetra sady ao Aminy no aharetan'ny zavatra rehetra. Inona no fonosin'izany koa ho antsika? Ho antsika mpino ry havana dia manamafy hatrany ny finoana sy ny fahatokiana efa voalaza teo izany ary indrindra indrindra tsy manana fandriampahalemana isika, tsy manana fiadanana isika raha tsy ao Aminy ary azo antoka izany. Koa andao ry havana hiombom-piainana amin'ity Jesoa ity mandrakizay mandrakizay. Amen. Ndeha hivavaka ary isika. Misaotra Anao izay Tompo ô fa tsara antoka ny fiainanay ao aminao ilay mandrakizay. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa ry havako. Amen.